afaka baka no rasef yanatraiz Bola tsaiko loa tretma Iprima manulitra wanao ni vavao Rarampirenena, manaitra ny tompona andraikitra mba hampanjaka ny mangarahara amin'ny fitantanana ny famatsimbola tsy averina azo tany amin'ny tairim-bola iraisam-pirenena na FMI mitentina 237 tapitrisa dolara amin'ny fiarahamonim-pirenena ka MF Knoe notsipin'izy ireo fa mariky ny fahatokisana ny fahazoana famatsimbola taka izany tsy tokony atao verenjavony fotsiny ihany nefa izany fahatokisana izany ka ho lasa any amin'ny tsy tokony alehany ny ampiasana ny vola azo manao antso ihany koa izy ireo mba ho tetika asa tena mipaka amin'ny fiainam-bahoaka no ampiasana izany vola izany tetika asa matotra sy mipaka amin'ny fiainany tsirairay ary sitrahin'olom-pirenena rehetra no ilaina sy mifanaraka amin'ny fiatrehana ny fahasahiranam-bahoaka ankehitriny hoy ity fanambarana ity Dingana nisany goavana hoan'ny ady eto amin'ny kolikoly eto amin'ny firenena ny fametrahana ny rafitra manokana misana ny famerenana ao amin'ny kitapom-bola mpanjakana ireo fananana maloto azo tsy amin'ny ara-drariny hoy ny CSI androany amin'ny alalan'io rafitra io ihany koa no ahafahana mangeza sy miazona ireo fananana sy vola maloto rehetra azo tamin'izany Nampitondra ambony na tompona ndraiky mpanjakana teo aloha dia gazana avokoa rehefa azo tamin'ny kolikoly raha ny fanazavana Izy io no hitantana ireo fananana izay ho tazomina izany ny atao hoe saisie na ny fanagazana na ny gel satria indraindray mety compte bancaire no tazomina aloha na alaina ilay fananany fa mbola tsy voeloka hatramin'ny farany izany ilay olona dia tazomina dia io masovo io no hitantana azy ilay karazana fananana mantsy misy karazany maro tsakanavaka misy ny asa-pahitanana ohatra hoe fiara na trano fa misy koa ny tsy asa-pahitanana ohatra hoe raisiko ohatra hoe manana action izy ao anatina société anankiray na le compte bancaire voalazako teo dia ireny karazana fananana rehetrarehetra ireny dia afaka dia ny io masovo io Efa fantatra avokoa ireo antota taratasy gazana meloa izany hoe ireo izay efa namoany ny paka didim-pitsarana ny asan'ity rafitra apetraka ity dia ny anatanteraka ny didim-pitsarana mikasika ny fananana voageza na voazona tsy ho ela dia iroso amin'ny fifanotenana asy fanadiadiana ireo antota taratasy voarain'izy ireo ity rafitra ity itsy volana na ny ordonnance 2019-015 dia efa nametraka hoe efa misy ny recouvrement des avoirs illicites eto Madagasikara ary efa nanomboka niatra ilay izy efa tamin'ny 15 juillet 2019 no lany itsy volana io fa saingy namoaka fepetra ny HCC tamin'izay fotoan'izay satria nanao test de constitutionnalité ilay itsy volana dia nilaza ny HCC hoe tsy maintsy ratifien'ny parlement ity ordonnance 2019-015 ity ka tsy tena nanan-kery ilay izy izany raha tsy efa ratifie raha tadintsika saka tsy ratifie ilay izy fa tamin'ny février 2020 izany dia efa nanomboka niatra ilay lalàna ka efa nanomboka tamin'izay dia afaka namoaka didim-pitsarana ny fitsarana mikasika ny confiscation na saisie na gel de toute façon zavatra vaovao eto Madagasikara izay zavatra ny fa efa ao anaty code pénal fa izao izany vao isy an'ilay masovo manokana tena hikarakara an'ny fanatanterahana an'ireny didim-pitsarana ireny nanomboka ny 25 septambra teo no nandray ny asan'ity komity taoriana ny fankatoavany filan-kevitry ny ministra ny didim-panjakana mametraka io rafitra io sampandraraha misa dimy no mandrafitra ity komity ity ahitana ny komity mitandro ny fahitsiana na ny CSI ny birao mialoha tena miady amin'ny kolikoly na ny bionko eo ihany koa ny samifinina ny PAC ary ny rafitra misana ny famerenana ireo fananana sy vola maloto amin'ny fanjakana na ny aray
Fandanimbola tsy amin'ny ara-drariny no ataon'ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao, manoloana ny fitondrana delegasiona maro any amin'ny faritra atsimon'ny Nosy raha nanambarany Alain Andriamisezy, mpikambana eo anivon'ny RMDM. Fanontaniana napetraka izy ireo ny hoe volam-panjakana avokoa ve no hiantohana ireo delegasiona ireo. Ankoatra izay, nivoaka tamin'ny fahanginany ihany koa ny avy amin'ny fanoerana ny laza fa tokony hametraka komisiona manokana hitantana io vola nomen'ny FMI 260 $ ny fanjakana, isiny ny mangarahara sy ny laharam-pahamehana. Ny famahana ny olan'ny kere aloha izao no mbana sy refeo amin'ny fampiasana io vola io, izay andraisana paikady maharitra. Ny sisa mbola baraingo hatreto ho raha ny fanazavana. De handeha amany olan-kere ve mila olona 50, ministra nefa 30, iza daholo zany le olona nandehany? Inona ny alehan'ny ministry ny affaire étrangère ohatra andeha ho any amin'kere? Inona ny ilanany ministry ny sport any amin'kere? Inona ny ilana zany hoe tsy maintsy dinihina tolo rehefa mitondra fanjakana, tsy habetsaka ny fandaniana mba hazahoana isarasarahan'ny vola, itsinjarahan'ny vola mandeha mankany amin'ny fahasahiram-bahoaka. Zay ny tianatainana kanao zany iverinay fa zany andehanao délégation be andeha ho any ijery amin'kere zany, ohatra ny andeha spectacle ijeryny spectacle pikemtsy anga manao alehana zareo any fijery azy fa tsy amany olana. Tsy mbola misy antenaina amin'ny governemento ve na amin'io fanjakana io mba hampiseho amin'ny malagasy ny tena fomba hitantanana ny vola zay omeny avy any ivelany, zay omena ny vahoaka malagasy fa tantana ny fanjakana fotsiny. Zay nge ny tena marina amin'ila izy, ny vahoaka malagasy no omeny hoe isy mangarara ve ary andeha amin'ny tokony izy a ny fomba fitantanana ary voazara amin'ny malagasy rehetra ve zany vola zany? Eo zany ny fanontaniana mipetraka hoe zay ve nitranga. Zay aloha de tsy manam-panantenana tsony rehefa amin'izao, efa telo taona any antsika izao no lany tamin'ny fitondrana io, efa tsy manam-panantenana tsony zay fa efa tontondro zatra mivokona ozy ny fiteniny malagasy a, tsy afaky ny tsotra tsony. Ampitoviny ny fitondrana rajoelina amin'ny fifidianana samihafa izay nokarakarainy hatramin'izay ny fifidianana ireo mpikambana ao amin'ny olafitry ny mpanao gazety. Toy ny fifidianana filoham-pirenena, tsy tomombana ny lisim-pifidianana, dia tahak'izany ihany koa tia mitranga amin'izao fotoana ity. Tahaka ny fifidianana solombavam-bahoaka sy be ny tanàna, ady ankafetsehana any amin'ny faritra samihafa, tery akolaka amin'ireo mpanao gazety miasa amin'ny fanjakana ary anomezana tombon-dai ny manokana ireo heverina fa miandany amin'ny fitondrana. Tahaka ny fifidianana senatera farany, izay tsy naresy lahatra ny mpisehatra politika rehetra ka tsy nisy afa-tsy ny kandidam-panjakana, dia tahaka izany ihany koa ity fifidianana ho lafitra ity tsy misy afa-tsy kandidam-panjakana ary kandidatokana. Toy ireo fifidianana rehetra ny fandimby novaina ny lalàna ahafahana manilika amin'ny fomba ara-dalàna izay mety ho kandida hafa ivelan'ny fanjakana. Ny fampitomboana ny isan'ny olona anaty lisitra ho 350 vao afaka mirotsaka ho fidiana, fepetra izay tsy maintsy mahafeno afa-tsy ny haino manjerim-panjakana. Lisitra ahitana stagiaire, ahitana olona tsy mpanao gazety, ahitana olona ivelan'ny asa fanaovan-gazety no terena hifidy ny filohany ho lavitra sy ny birao. Ny fandefasany seny taratasy tany amin'ny OGM manotaria ny filoha Gérard Rakotonirina anendry ny solotena ny mpanao gazety ao amin'izany rafitra izany no nampikirapaka ny ministera iroso amin'ity fifidianana ho lavitra sadasada ity. Adikan'ny mpanao gazety maro fikasany ministra Lalatiana Rakotony Razafy ametraka ny olony ao anatin'ny vomeram-pirenena maleotena misahana ny fifidianana ny zava-misy ankehitriny. Izany hoe kajikajy politika ka sady ho atao saribakoly ny ministera ny olavitra no marionety azo fehezina ihany koa ny mpanao gazety ho arotsaka ao amin'ny seny izay hikarakara ny fifidianana rehetra ifandimby ao anatin'ny fitotoana manaraka. Aoka tsy avilivily ny resaka noho izany resaka politika ity miaingo ity. Ny mpanao gazety no mitsikera fifidianana, mitato baovao momba ny fifidianana, izany hoe tokony ho fitaratra amin'ny fikarakarana fifidianana. Ny fifidianana ny olafitry ny mpanao gazety mihitsy anefa ity no misavoritaka, tereko masaka toy ny voalobo-jaza ary tena hitsabahany ministera tanteraka. Ny lisitra tsy ara-dalàna, misy olona tsy mpanao gazety manao fanahiniana mangataka nandefa dosie dia tafiditra ao anaty lisitra. Tokony ho karatra mamatianina na karatra manampirofo ny mahampanao gazety na feno telo taona tamin'ny orinasa ara-dalàna no afaka mifidy. Fa amin'ity tsy ilainy izany fa karaha-panondro fotsiny dia mandeha, izay feno 800 taona no miakatra izany dia afaka mifidy rehefa ao anaty lisitra. Ny lalàna natao tsy araka ny tokony ho izy
hoy fany hokevitry ny mpanao gazety sasany ny olona natolotra tsy araka ny tokony ho izy ihany koa hoy ny mpanao gazety hafa ary mazava be fa tsy havita hiaro ny mpanao gazety velively ny kandidat tokana avy amin'ny fanjakana fa hiaro ny tombontsoa sy ny fotokevitry ny ministera satria azo ny ministera ambara mihitsy fa izy ireo no nametraka azy teo afatra lehibe lefa ny mpanao gazety ny tsifisiny ny kandidat hafa amin'izao fifidianana izao ary enatra ho an'ireo izay mikasa anao tery vaimanta irosoana amin'izany na fifidianana eny fotiny eny anivo ny vokotany aza izay tsy sahany fitondrana kehitriny irosoana akory azo antoka fa anana ny endrika demokratika farantsotra indrindra dia ny fisiny ny mpifaninana sy ny fanekeny ny ankamaroany ankolafikery samihafa izany ity fifidianana latsaky ny 2000 nisan'ny mpanao gazety manerana ny nosy anefa dia kandida iray no sa nanarotsaka tsy ny mpanao gazety mafia io andraikitra io no tsy misy tsy ny mpanao gazety mahay sy vokatra kefa no tsy misy fa izay rehetra mahatakatra ny mahamasina ny asa fanaovan-gazety sy tsy manaiky ny anaovana izany io fitaovana politika dia ny safidy ny anajantena avokoa ankilan'izay nareo ainao manjery tsy miankina izay manoana ny fanjakana kehitriny aza tsy resy lahatra akory amin'ny fifidianana OGM izay tereny ny ministra Lalatiana Rakotondrazafy ho taterahana ny 6 Octobre toy izany ihany koa ireo gazety sy ainao manjery ara-pinoana izay manana mpanao gazety anjato ny ihany koa saingy tsy resy lahatra noho ny tetika politika izay miariary amin'izao fihetsika ataon'ny ministera ny serasera izao ny azo antoka dia ny hoe tranga iray izay anehoany ny ministry ny serasera kehitriny ny heriny sy ny tanjany ao anatin'ny governemanta ity fifidianana ho lafitra atao tery vaimanta ity indrindra taorindrenyraharaha nampisamboaravoara ka navoatonotonina azy matetika tatoato ireny mazava ihany koa fa tsisany zokindrahara amin'ny mpanao gazety taloha lasa filohany atoko politika sy ministra Pierinasa ity izany hoe ho lavitry ny mpanao gazety matanjaka sy maleo teny zany na dia isany no lokalokany fantratra azy fony izy mbola tsy teo amin'ny fitondrana ny fahefana tokoa ve ny manova olona sa ny olona no tsy mahazaka fahefana ny fifampiresahana sy ny fanajana ny asa fanaovan-gazety ary ny famelana ny raharaha ny mpanao gazety ho an'ny mpanao gazety no takina amin'ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao lalàna sy fifidianana fahany rehetra mirotsaka ho fidiana sy hafahan'ireo tena mpanao gazety mifidy malalaka no andrandraina indrindra manoloana ny afanganam-pandeha ny vaovao ny fanatontoloana ary ny zava-misy eo amin'ny fikirakirana ny vaovao amin'izao fotoana izao nahoana moa no ilaina ny ho lavitra matanjaka amin'izao vanim-potoana izao ny arahana hita teto fa mpanao gazety maro no efa niakanidina teny amin'ny fitsarana no ny fitoriana nataon'ny fanjakana efa misimihitsy no nahiditra ponja fantatra ihany koa fa tena ilana fahasahiana ny mamoaka vaovao amin'izao vanim-potoana izao indrindra ireo vaovao izay tsy voatery hamalifaly ny fitondram-panjakana na mpanao politika hafa ampangainy mpanohitra ho miroso any amin'ny jadona ny fitondrana amin'izao fotoana izao ny mpomba ny fitondrana indray isaky ny metsika dia milokaloka ao anatiny hoe fampiarana ny lalàna trany lasa mora dia mora ny manova ny loham-piampangana iray ho fanohitohinana ny filamina ny firenena na atteinte à la sûreté de l'état ndiky izany fa lasa fitaitainan-dava ny an'ny ankamaroany mpanao gazety izay miezaka ny osa tena hijoro sy ilaza ny vaovao izay mety hifanohitra amin'ny tombontsonindreo manam-pahefana isan-karazany izany rehetra izany no tsy azo anekena ny hijoroany ho lavitra miandany na ho lavitra sarotsarony fotsiny amin'ireo oniversite mpanjakana efa saika feno avokoa ny lalam-piofahana ankehitriny nandray ireo mpianatra efa navita ny fifanana ho andreo afaka bakaloriany 20 sy 20 tsy misy ny toerana intsony araka izany ho an'ireo mpianatra nazo ny bakaloria raiky 20 sy 20 ho an'ny lalam-piofanana lalàna izao efa 10 ny toerana efa feno zany ankehitriny ary efa hiditra tsy ho ela araka ny daty efa napetraky ny fanjakana etsy ankilany tsy manana vaaolana mivaingana manoloana ny tsy fafana oniversite mpanjakana mandray ireo nahazo bakaloria taona roa misesy ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa ny oniversite no afaka mandrindra izany araka ny fahafahany mandray mpianatra ho ny ministera very taona araka izany ireo mpianatra indrindra ireo tsy afaka ny anatra ny misekotsy miankina noho ny fahafenoany toerana eny amin'ny anjery manontolo ny tsara ho fantatra moa zany raha ny oniversite mpanjakana dia manana ny fizakatena izy zany hoe tsy fahaleovantena akory a fa fizakatena zany hoe autonomia dia ao anatin'izay autonomia izay zany a manana ny fandrindrana anatiny ry zareo a amin'izay ahafahany a
manao antsaka sy andavy ny andraikitra izay mipetraka aminy. Ny olana izany a ohatra raha resaka ecole tsika, ohatrany hoe ecole supérieure d'agronomie, ecole polytechnique, ny UNS, dia ny an'zareo dia voafetra ny isan'ny mpianatra raisina zany. De efa fenon'ireo mpianatra nanao test zany aloha ny promotion fa anjaran'ireo no mijery aiza ho aiza ny mety hahafahany zany a mandray an'le mpianatra vaovao zany. Satria ao anatin'le mpianatra vaovao mariana zany fa ireo mpianatra vaovao tsy le vo afaka baka ihany fotsiny a, fa eo ihany koa ireo ohatrany hoe tsy afaka tamin'le test de afaka mbola mamerina ihany koa an'le test manaraka izy zany, fa manana ny fahalalana sy ny fahaizany mitantana ny établissement tsirairay avy eny anivon'ny université mpanjakana sy ny IST anao an'izay fampidirana zany an'le mpianatra nahazo mibaka vaovao zay. Raha tsy ahivina manodidina ny dimy alina sy iray hetsy ny mpianatra azo raisina manerana nosy avy amin'ny miankina sy ny tsy miankina, ny iray ampahefatra ireo anefa dia any amin'ny tsy miankina avokoa. Ankoatra izay, ny fandaminana amin'ny fanaovana ny rafitra ho atao arakajy mirindra no mahatonga ny vola tsy voaloha ho an'ireo mpandraharany oniversite tokony ho vita amin'ny tsy volana ity anefa izany raha ny fanazavana hatrany. Resaka amin'ny eo anivo ministera moa zany dia ministera mikarakara ny fandefasana ny vola zany a amin'ny resaka karama, de io resaka fandaminana zany a ao amin'ny eo anivon'ny ministera zany a mety nisy ny fahatarana zany a, satria tsy maintsy natao appurement zany a, tsy maintsy nidiovina tsara zany a ny listra ndreo mpisitraka rehetrarehetra tamin'izao fotoan'izao zany, de efa tokony ilamina zay a izay resaka karama zay a, satria efa fantatra daholo zany iza daholo ny mpianatra zany a, mba tsy ny mpampianatra ny mpiasa azafady ny mpandraharaha mba tsisiny hoe misy zany ny mpandraharaha fantôme, tsisy hoe mpiasa mpanjakana fantôme. Izay zany dia hoe isan'ny reforma. Raha tsy ahivona, efa saika ny oniversite manerana nosy no nisy olana tany miresaka karama sy ny andaminité farany teo ny PAT Antananarivo sy ny Fianarantsoa izay nampiatanteraka ny asan'izy ireo ankehitriny. Teny amin'ny fanokafana ny hetsika fitahiana ny mpianatra aorian'ny fahazoanany bakalorea teny Mozolemo no nitondra ny fanazavana tompondraikitra teo anivon'ny Maizu Presse makasika izany. Raha ny antontanisan'ny taona 7/17 hatramin'ny 7/17 2050 isanjato ny mponina maneran-tany no tsy voaazo eo amin'ny ara-tsosialy. Tsy misy afa-tsy ny 7/20 isanjato ihany no tafiditra ao anatin'ny rafitra ara-tsosialy, izany hoe misitraka ny fanampiana ao an-tokantrano sy ny fanampiana eo amin'ny fisotroan-dronono. Ho an'ny eto Madagasikara, mbola ambany tany mponina misitraka ny fiahiana ara-tsosialy. Tsy misy afa-tsy ny 10 isanjato ny mponina eo amin'ny sehatry ny asa ihany zany izay misy ampahany avy amin'ny CRC M, ny CPR ary ny avy amin'ny KNAPSA ho an'ny sehatra tsy miankina. Tanjona araka izany ampisitrana ny fiahiana ara-tsosialy ny mponina hatrany amin'ny 4.5 tapitrisa ary ny anatrarana ny tetibola 5.5 miliara ariary hatramin'ny taona 2020. Cela ne nous décourage pas pour autant. Au contraire, cette situation nous motive encore plus à redoubler d'efforts, à renforcer notre performance ensemble. J'en suis persuadée, nous pouvons nous acheminer progressivement vers l'universalité de la protection sociale étendue à toute la population, à tous les travailleurs, qu'ils soient du secteur formel ou du secteur informel, et à tous les risques sociaux. Avec la refonte du Code de prévoyance sociale en cours, nous sommes dans un processus de réactualisation du cadre juridique de la sécurité sociale pour plus d'équité et d'impact sur les bénéficiaires. Ce n'est qu'un aspect du grand chantier de réforme lancée par l'État dans le cadre de la promotion du travail décent et de l'extension de la protection sociale. Au niveau du secteur privé, avec juste 45 140 entreprises immatriculées et 678 927 travailleurs affiliés à la CNAPS, alors qu'on dénombre environ 315 000 entreprises toutes tailles confondues, ainsi que 4 millions de travailleurs, dont 0,7 millions
dans le secteur formel et 3,3 millions dans le secteur informel. Non agricole dans le secteur, donc le secteur informel. Tsiaivy na fanakalazana ny 25 septambra ny andro nasionaly ho amin'ny fiahina ara-tsosialy. Nankalaza izany isika teto Antananarivo ka nisy ny fanovana ny sary famantarana ny tahirim-pirenena misahana ny fiahina ara-tsosialy. Faroan'ny salon de la fête et de l'apéro ny androany, sakafo isan-karazany, tsakitsaky, zava-pisotro, miavaka ny tolotra omen'ireo mpandray anjara mandritra ny salon de la fête et de l'apéro izay toetra amin'ny rapitso. Mba ohatrany hoe mba miala voly, mba mandeha, mba mijery zava-misy, izay ny tena mba mahasarika anahy. Te ahita hoe ina ny zava-baovao ato ohatra izany. Mahafinaritra be ny salon a, dia izay mpanatrika événement ohatra izao foana. Dia hita hoe aty ny ahitana karazan-javatra tsy dia fahita firy. Misy contact izao ohatra hoe misy resaka vin, ohatra hoe izany zavatra mi-interesse dia hita aty daholo. Mba mitseritsery zava-misy, mahafinaritra daholo zavatra hitato. Na resaka boisson na tsakitsaky. Zaho zao nahita rom ity hitako le any anjiro dia vidy aho mba ataoko kadaon'olona ny anana any. Le resaka sakafo ny tena jereko ato e. Mba mahafinaritra hoe misy zavatra ohatr'izao mampandroso le orinasa malagasy izany dia izay mba jereny. Ahitana fihenam-bidy sy fanandramana ireo karazan-tsakafo isan-karazany ny maimaimpoana ao amin'ny salon de la fête et de l'apéro ao amin'ny plaza Ampefloa. Tamin'ny standinay izay a, misy tolotra iarahana amin'ny kitoza fumé, izany hoe raha mbola ray ianao dia mahazo kitoza fumé anankiray a, dia misy tolotra 35 000 ariary monja. Tongava maro, betsaka ny zavatra mahafinaritra sy maliana aty amin'ny salon de l'apéro et de la fête. Misy zavatra marobe ato raha ohatra ianao manomana fety a, mieritreritra anao mariage aorianao a, misy zavatra azonao safidianana be dia be. Aminay koa misy produit maromaro dia misy dégustation gratuite koa izay tonga rehetra dia tsy izay rery manao dégustation ho afa be dia be ny mahita zavatra be dia be nareo aty amin'ny salon de l'apéro. Dia hatramin'ny rapitso mbola eto foana izay a, dia manasanareo tonga. Eto aminay izany a, misy ny tablety a, mini tablety a, azontsika 2,000 ariary. Misy a boîte de 5 à 45% azontsika 500 sy 2,000 ariary a. Dia tsiro ny tena tsara, miavaka be satria tena naturel izy, tsisy na dia conservateur ary izany fa tena naturel. Izay manentana izany, tonga avy maro a, fa rapitso ny farany. Dia ato aminay a, feno nouveauté. Misy a ny roma vita avy amin'ny fruit rehetrarehetra azo anaovana roma, azo anaovana eau de vie daholo. Misy eto aminay a rokaka pigeon a vita avy amin'ny légume. Misy ny tan sy ny betrave izay manome loko menamena sady mahazo ny vava, mahazo ny maso. Dia misy ihany koa misy herbe fine, basilika sy anana no afangaro. Matetika ny ankizy a malaindaina mihinana legioma fa tika kapijon dia nafangaro ilay izy a mba hahazo ny anjara saza ho an'ny vatana izy. Raha mpitso no andro fahatelo sady farany amin'ny hetsika misokatra manomboka amin'ny 5 ora maraina ny vavahady ary 3 arivo ariary ny vidy mpidirana.
Trangam-piarahamonina main'ny doran'ny andehan'olona ny biraon'ny zandary an-tanety be anaty volohany Anjozorobe. Zandary misy araky ambin'ny folo ihany koa no naratra vokatry ny torabato nandritra ny savorovoron'ny sehomaly. Iray amin'izy ireo no naratra mafy manaraka fitsaboana hoy ny fampitam-baovaon'ny zandary. Mahay niaraka tao anatin'ny birao ihany koa ny antota taratasy rehetra. Rajaivina, lehilahy iray no maty voatifitra ny zandary tany an-toerana ka niteraka ny fahatezehitran'ny fokon'olona. Nanambara kosa ny avy any amin'ny zandary marim-pirenena fa fiarovan-tena nataon'ilay zandary ka nahatonga ny fitifirana. Araka ny fanazavana dia nanatanteraka fitsiriana tamin'ny trano iray ny zandary ny tolakandro ny 25 septambra teo. Nisy olona nivoaka tampoka tamin'ilay trano ary namely avy hatrany ny zandary iray ary nikasa androbany basiny ary naratra vokatra izany ilay zandary ka nahatonga ny tifitra. Ny afara tamin'ny fandefasana vanja mandatsa-dra ny maso ihany koa ny fandravana ny savorovoro omaly. Maresaka ny velany nampiakatra ho 200 faingo enina isanjato ny vidin'ny entona fandrehitra na ny gazy ny frantsay androany. Fiakarana izay efa fanefatra atao anatin'ny efa bolana. Folo isanjato tamin'ny volana jolay, dimy isanjato tamin'ny volana aogostra, valo faingo fito isanjato ny volana septambra lasa teo. Ambany ny tany tahiry ho an'ny firenena eropeana, tsy masana ny fampiakarana ny famatsiana ihany koa ny Norvezia sy Rosia. Ireo no anisan'ny antony nampiakatra izany vidin'ny entona fandrehitra izany ho an'ny frantsay. Manampitrotraka izany tsy maintsy anarana ny vidiny eo amin'ny tsena iraisam-pirenena. Raha ny fampafantarana dia mbola hiakatra 20 isanjato izany ny volana novambra izao ary 10 isanjato ny volana desambra. Manodidina ny 10 tapitrisa no mampiasa ny gazy ao an-trano any an-toerana ary tafakatra 7 tapitrisa no mampiasa izany ho an'ny fakana hafanana fotsiny ihany. Mampitombo mivesatra ara-bola tsy maintsy efa inisa tokantrano ho an'ny mponina frantsay isam-bolana izany fiakarana amin'ny sisa izany raha ny fitarainana. Ny frantsay izay tsy manana gazy ka tsy maintsy manafatra amin'ny tsena iraisam-pirenena. Olana teo amin'izay tahiry izay no tsy maintsy nidirana tamin'ny fampiakarana ny vidiny. Nanambara ny Prime Ministre lehibe ny governemanta frantsay fa manana fahefana ny tsy hampiakatra izany ho an'ny volana manaraka. Tsinjovana amin'izany ny isan'ny tokantrano. Ny firenena sinoa raha tsy ahivana izay nampiakatra avo roeny ny tahiry ho an'izay entona fandrehitra izay tamin'ity taona ity. Azo ambara fa antony ny akarany vidiny izany teo amin'ny tsena maneran-tany izany raha ny fanadihadiana hatrany. Ireo rehetra ireo izay miankina lehibe amin'ny filan'ny firenena rehetra tsirairay maneran-tany no ny fanarenana ara-toekarena taorian'ny fandalovan'ny COVID-19. Reko fa afaka baky ianao raha sefo hianatra izy. Mbola tsaiko aloha hatreto. Uprima nanolotra ho anao teo ny vaovao.